Magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka tsy tapaka taziny paziny Zoky Vonjy. Koragna tsy atao lava satria vao mahita zay ry laza nareo de tonga de efa fantatrareo inona zavatra ndeha resahako eto. Toy ny publication nataoko omaly ary toy ny fitarainana nataon'i Zandry Biby afaka omaly. Na dia zany na tsy zany le tsy miarahaba fa raha sarotra magnano mbola tsara andre jiaby magnaraka ty page ty. Fantako tsara fa ho maro nareo hanaraka ty page ty androany. Ary tonga de teneniko aminareo androany ho hisy tony, ho hisy tony resaka momba ny fetra satria misy ny problème misy ny solution. Donc zany eto za miteny anareo nitadiaviko fetra. Nanao annonce tato za de hita i Fetra, de hita i Fetra, izy no nanatona anah, zao izy tonga anilako zao. Tsy inona moa tiako tenenina amin'izany? Nahomby ny zavatra natao teto ny publication ny dadan'azy ary noteneniny izy hoe avia manatona anah, tonga izy manatona anah. Misy tantara kely tantaraiko aminareo. Salama daholo ny mpanaraka ny page ny Zoky Be. Teneno mafimafy Fetra. Salama daholo ny mpanaraka ny page ny Zoky Be Vonjy. Ya, za Fetra. Teniko voalohany aloha. Mafimafy fa tsy henon'olona zany. Dia mametraka ny fialantsiny, dia mametraka ny teny fonana ho an'ny rehetra rehetra tamin'ny zavatra rehetra tsy nety natao. Dia zavatra iray ho tsindriako eto aloha zany, za tsy mila vola tamin'le resaka ohatran'le halatra nataoko ireny, tsy mila vola za, tsy mila téléphone fa. Fa araka le zava-mahadomelina le héroïne nataoko zany nahatonga an'ireny zavatra be dia be ireny an, dia mametraka fonana ihany za eto manao an'ity vidéo ity zay an, eto za mahatsapa hoe ny ny ratsy azo arenina fa ny tsara tsy azo iadian-kevitra, dia mangataka famelana amintsika rehetrarehetra za. Indrindra fa aminao Tonton Big, dia ho antsika rehetrarehetra izay mbola manana olana amiko ihany koa. Mety tsy henonareo tsara zavatra teneniny fa zavaiko tsara. Za hoy izy a dia mifona aminareo retraretra izay mety victime ny zavatra nataony. Mifona izy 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 indrindra fa mifona amin'i Tonton Big. Ary ny teny moa zay atao hoe raha ohatra ka téléphone ilainao izy Tonton Big omena iPhone anao. Tsoriny teo fa tsy ilainao ny téléphone. Tsy zany izy teo, tsy téléphone ilainy, tsy vola ilainy fa le zavatra ataondreo zany le mitsinontsindrona io, io no miteraka anazy mitady zavatra. Zany moa araka ny teneniny teo tsisy zavatra tsy azo ovana ary zay le teniko taminareo teo hoe ho tsaboiko fa anao raha ohatra ka marary mitonon-tena taty i Fetra fa marary izy ozy izy amle zavatra io zao tanana io raha avoakanareo io fitaizana ny antsika fitaizana ny antsika ary hanao vavolombelona ho an'izay mbola manao io zavatra io any ary hitsabo I Fetra niteny teo hoe manao tsindrona izy izy. Inona ny lafy ratsiny? Rehefa tsy mahita an'io ianao dia tsy salama tsy zany Fetra? Tena marary nefa le bandy manana talenta. Maninona za nde hanampy an'i Fetra? Fantako ny talenta ananan'i Fetra ary fantatsika jiaby. Tsy za rery no mahafantatra anazy. Ka tiako tenenina amin'izany Fetra zao matoa izy sahy manatona anah, sahy mandeha hifona. Dikan'izany mbola manana saina tsara izy ary zaza manan-talenta. Za moa, za hoa tsy Messi, za tsy tsy havita hanao zavatra tsy vitan'olona fa mbola vitako izy matoa izy ataoko. De i Fetra hoe tsy mety le zavatro izy de ifonany. Inona moa ny zavatra tokony ataonay sy Fetra? Ampiana izy hiala amle zavatra tsy manjary. Ary. Atao koa ny tafaboaka izy amin'ny talenta izay ananany mba hahatonga izy tsy ho tante hanao zavatra tsy manjary. Araka ny ohabolana teneniko hoe raha misy olona te hihinana vary, omeo fitaovana izy hiasany vary. Raha misy olona te hihinana trondro, omeo fintana izy hakany trondro. Tonga ilay fotoana. Za aloha eto alohan'ny Fetra mbola tantara zavatra maro. Misaotra an'i Fetra, misaotra an'i Big MJ. Ary misaotra Andriamanitra natanteraka izao fotoana izao. Fa raha olona rehetra rehetra manao fahadisoana dia mifona ary manaiky hanaraka ny instruction izay mety hahasoa azy, ataoko fa maromaro ny ankizy izay mania avotra. Tiako tenenina aminao Fetra, mazavay tsara amin'olona ahoana ny fandeha ny téléphone fa maro olona manontany an'izany, tsy zany manontany anazy. Tsara anao miteny zavatra marina hoe na ahoana fandehan'ny fangalanao le téléphone maman'i Big. Tsy maninona zany, azavay kely fotsiny. Azavao kely. Le izy moa zany. Mafimafy, mafimafy. Nipetraka tambony latabatra teo le izy tamin'izay. Dia za moa tamin'izay koa efa tsy nahita hoe héroïne mihitsy a. Tsy nahita héroïne anao. Dia ny vatako zany efa mararin'le zavatra io. Dia lasa ohatran'ny hoe lasa tsy mandeha foana rehefa le tsy mahita an'le izy, ny vola nefa tsisy. Dia lasa maniraka manoma foana le izy. Fa ny azoko tenenina zany ho antsika rehetrarehetra mbola ao anatin'io a, aleo ialana ry zareo fa tsy mety le izy. Isaorako an'i zokibe eto akaiky eto zany mba vonona hitsabo anah amle hialanana amle zavatra. Dia isaorako koa Andriamanitra mbola nampijoro anay ihany. Fa ny azoko tenenina aminareo dia hoe ajanony amin'izay fa tsy mety ilay izy. Raha misy zandry zay mbola manao anazy ihany, vonona anao hitaona handresy lahatra ny zandry mba hiala amin'ilay izy. Ilay izy zany an, hazavaiko eto an, tsy raha vitan'ny hoe hijanona dia tafijanona fa mila effort be dia be na satria ilay vatana mitady an'ilay raha. Io moa fitaizana efa taloha tany, mety toerana nisana azy tany nahatonga an'izany. Fa izy teneniko zany, ampiana le zaza fa tsy avela hirenireny. Raha ohatra ka mba sitrana hifehy hifetra, mety maromaro olona sitrana, ary maro olona handray decision hiala amin'io. Satria zavatra io miteraka manao zavatra tsy manjary. Miteraka manao hadalana satria ianao rehefa tsy manana vola anao dia automatique anao tafanao zavatra hafahafa. Fa tiako azavaina fetra kely fotsiny, kely fotsiny an. Inona io zavatra io? Inona i héroïne zany? Inona? Atao ohatry ny ahoana izy? Dia atao aiza ilay izy? Mba azavaiko kely fotsiny. Le izy moa zany drogue le izy. Dia misy ny sasany mifoka. Fa ny anahy moa matsindrona dia matory. Ino ny zavatra atao anatin'ny zavatra tsindromina io? Zavatra io zany vidiana dia raha hoe manam-bola ianao zany moa afaka mividy an'le eau injectable ireny dia ampiarahana amin'ireny. Ampiarahana amin'ny eau injectable. Dia andrahoina le izy. Andrahoina. Dorana amin'ny briquet zany. Dorana amin'ny briquet. Atao ambony sotro, atao ohatran'izao. Dia iny no tsohana amin'ilay seringue rehefa ilay levona ilay izy. Rehefa levona ilay tsohana amin'ny seringue. Dia alefa amin'ny lalan-drà. Alefa amin'ny lalan-drà. Izay no hitako hoe mahasarotra be anahy, mampijaly anahy amin'ilay izy, ilay izy mantsy efa mandeha amin'ny Efa mandeha amin'ny lalan-drà. Misy fotoana za tsy mihinana ihany ohatra hoe un jour za tsy matory, vanin-taolana manapitsako, 2 jours za fa manomboka tsy tafatsangana, dia lasa indray zany tsy maintsy lasa ohatran'ny hoe voatery lasa ohatran'ny hoe mihinana foana indray, lasa mitady an'ilay izy satria ilay vatana malemy. Mila tsaboina. Mila tsaboina satria ilay izy mampanaonao foana ilay izy. Mampanaonao foana satria anao tia hitady vola, manjary tsy mahita vola dia manaonao foana. Zay ilay ifonanao. Ary zay ilay teneniko eto hoe anao mampita fa tsy manjary ilay izy. Zany tsy mety ary tena vonona anao hijanona. Ary vonona koa anao hampitafitra amin'ilay zandry hoe aza atao, teneno mafy mihitsy fe hifetra fa. Teneno azo atao fa tsy manjary. Zay. Teneno mafimafy. Teneniko ho antsika rehetra rehetra mbola ao anatin'io héroïne io zany, aleo ajanona ry zalahy a, ry rahalahy rehetra rehetra, ry anabavy be dia be mbola tsy hitako any ambadika any, ajanony le rôrô fa tsy mety le rôrô ry zalahy. Sady manimba tena le izy, mandany vola, manaonao foana, mampigadra be. Mampigadra. Voilà. Mampigadra. Ary tena mampigadra. Satria manimba, mampanaonao foana. Dia zany zany isaorako be dia be Fetra fa izy teneniko zany ho anao zay mahafantatra ino ny fomba, ino ahoana, iza ny dokotera mahay manala an'ilay zavatra, inona ny étape tokony atao, antsoy za azafady fa tena tsy maintsy izy teneniko zany hotsaboina i Fetra. Ho tsaboina i Fetra ary ho tohizana ny asany mba ho vavolombelona benga izy mba tena amin'olo hoe tsy mety le zavatra. Mpanakanto no tena tianao an, ary manan-talenta anao an, de ho tohizantsika io Fetra fa manaiky anao ho tsaboina. Nazava tsara teo iny hoe tonton Big tazomy le téléphone, tazoniny le vola fa ampio hitsaboana azy satria araka efa nandeha tamin'ny dokotera anao nitenenindreo 7 millions zany no manao anazy zany. Ka ho anareo zay te hanampy an'i Fetra, toro lalana avy tany malakilaky fa manana mpanakanto henjana be tsika, zandry kely ndao avotana izy sinon raha avelantsika mirenireny any tsika mamono Gasy maro. Zaza mety ho avotra velon-tena izy rahampitso afaka pitso. Ary teneniko eto i Fetra olona tsy manan-kialofana. I Fetra olona tsy manana toerana hatoriana. Matory aiza anao azonao teny Fetra? Matory an-tsena izy amin'izao. Fa havadika antsika ny tantara miatana amin'Andriamanitra Inshallah. Donc zany Inshallah. Zany ny tena objectif. Zay mitovy fijery amiko ndao hanampy an'i Fetra. Isaorana Big MJ nanao dingana voalohany. Nanao dingana voalohany. Isaorana anao Big MJ fa zao a tsy maintsy ifanampianay rehetra rehetra zay mitovy fomba fijery amiko. Merci aminao Fetra, zoky vonjy, zokin'olo jiaby. Teniko farany tsy dia misy lazaina be dia be fa mbola mametraka fialantsiny Mafimafy. Mbola mametraka fialantsiny ho antsika rehetra ihany za, mbola mametraka ny fifonana. Voaveriko ihany hoe ny ratsy moa zany afaka arenina fa ny marina tsy idian-kevitra. Diso aho zany dia mba manaiky ny fahadisoako aho. Dia mino aho fa mety mba hamela anah daholo ny antsika rehetra rehetra izay mahita an'ity video ity e. Tsindriko ihany hoe ho antsika izay manao an'ilay zavatra iny ka mahita an'ity video ity e, dia tapaho ny hevitra zareo, aza atao tara loatra fa ianao io zavatra io fa manimba antsika io. Dia zay fa tsy dia hita intsony. Ia, zay fa magnano veloma anareo jiaby zay magnaraka page ty. Ho hitantsika afaka 2 andro 3 andro ny tohiny.